mbina ny raha baovantsika rehetra ampianaraka ny televiziona malagasy ny tokantrano any amin'ity alina ity araka ny fanambarana tamintsika moa dia misy indray ny fampitam-baovao azo fanekaborona mahakasika ny fisotran'ny fifamodiniana amin'ny famahana ny olana ara-politika eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ny ministry ny fiompiana teo aloha dia matoa maharanty Jean de Dieu izay ao anatin'ny delegasiona izay anisan'ny delegasiona izay miona any Kaporona amin'izao fotoana izao no hitondra amintsika eto ny votoatin'ny tatitra izay sy ny fanapaha-kevitra izay nataon'ireo filoham-pirenena sy filoham-panjakana nivory tany Namibia ny faharoapolo Mai lasa teo. Nisy ny fizarana izany araka ny vovovoray moa dia nisy ny fizarana ireo antota taratasy nirakitra ny fanapaha-kevitra ofisialy nandritra izay fionana an-tampony amin'ireo filoham-panjakana sy filoham-pirenena mivondrona anivon'ny SADC natao tany Namibia farany teo. Nandritra ny fionan'ny tompon'andraikitra telo tonta teo anivon'ny SADC sy ireo vondrona politika tsirairay avy izay noraisiny manokana teo amin'ny hôtel Grand Palme ao Gaborone io tolakandro io. Toy izao zany ny fanapaha-kevitra ny votoatin'ny fanapaha-kevitra ny SADC tamin'ny roapolo Mai teo hovidinin'Andriamatoa Maharanty Jean de Dieu amintsika amin'ny fiteny frantsay ary dia omenantsika rehefa avy eo ny dikateny manaraka amin'ny fiteny malagasy indiaro arantsika avy hatrany izay fanapaha-kevitra ny SADC tamin'ny roapolo Mai izay miaraka amin'ny tahiry tsara ny televiziona malagasy ihany. Tamin'ny delegasiona ny TGV araka ny fanandehan'ny filoha ny vatantenanay dia niatrika ny fivoriana androany ka mampafantatra ny vahoaka malagasy ny zavatra ny tinapaka ny SADC taorian'ny fivoriany tamin'ny vingt Mai teo zay nampafantarina nampahaibe maso ny mpandray anjara rehetra arak'izao vakina manarak'izao. Le sommet a entériné le rapport du médiateur. Le sommet a entériné la feuille de route et a insisté sur tous les acteurs de respecter son contenu jusqu'à la tenue des élections. Le sommet a lancé un appel pressant pour que tous les acteurs soient inclus dans la mise en œuvre de la feuille de route à Madagascar. Le sommet a exhorté les mouvances Rabalumana, Ratiraka et Zafi d'adhérer à la feuille de route et aux institutions de la transition. Son soutien à la tenue d'élections crédibles, transparentes, libres et justes à Madagascar sous la supervision de l'ONU et de la communauté internationale et en étroite collaboration avec la SADC en vue de ramener le pays Mais a appelé la communauté internationale à accorder au processus politique à Madagascar un soutien financier destiné à ramener le pays à la normalité constitutionnelle. Le sommet a exhorté M. André Duel d'instaurer les conditions propices au retour de M. Marc Valumal et du Deratier à Madagascar. Le sommet a réaffirmé la nécessité d'un processus politique inclusif, intégral, en vue de trouver une solution durable aux problèmes auxquels Madagascar est confronté. Par ailleurs, le sommet a mandaté les présidents de la SADC et de l'organe de convoquer d'urgence avec l'assistance du secrétariat une réunion de toutes les 11 mouvances qui ont participé à l'élaboration de la feuille de route afin de discuter, entre autres, de la voie à suivre pour assurer la tenue d'élections libres et justes. Le sommet a décidé que la réunion visée au paragraphe précédent, plus haut, se tiendra au siège du secrétariat de la SADC. Le sommet a décidé que la réunion verra la présidence du président de la SADC, du président de l'organe de coopération, en matière de politique, défense et de sécurité, du médiateur de la SADC pour la question malgache et des 11 mouvances qui ont participé à l'élaboration de la feuille de route. Enfin,
sommet a salué son excellence Joaquim Chissano, ancien président du Mozambique et médiateur de la SADC pour la question malgache, pour les efforts qu'il entreprend au nom de la SADC pour trouver une solution durable à la crise malgache. Rahatoni famtsena tout suite déjà ni SADC zani à la fin de vous tamzamitewa bia nana mafi fa yufe de route yani muampiarn arniangavi nuvans trutelu de nuvans ratiraka ravalumarana arzafi mba hanaraka yufe de route yua ari hanaraka ni prosesus reta zai atom zofton jo niangav kua ni sadeka dani president andre jelle mba hanao ze amplamna ni election rehetra ze atao amin'ny manaraka tataka ze raha totika fitibikina ni fanazavazavana mikasika ny aty efa zavatra tapaka io ary ny atao amin'ny 11 juin tsy hoe nohony ity feuille de route ity fa efa vita lamina efa ela io fivoriana io a fa fanamafisana amin'ny fomba ofisialy ni daty ny 11 juin ho avy zao a any Afrika Atsimo. Tahataka izay a raha zavazavaina sosotra amintsika ny mombamomba ny zavatra tinapaky ny SADC ary nomena anay delegasiona rehetra tonga taty. Izay ny efa nisy famitinana foy ny menandry matomara antejean de dieu mikasika izay fanapa-kevitry ny fivorian'ny filoham-pirenena sy ny filoham-panjakana eo ny ivin'ny SADC tamin'ny faharoapolo mety eo tao Namibia zany fa raha omenantsika ny dikateny malalaka amin'izay fanapa-kevitra izay dia toy izao ny fivorianany tampon'ny filoham-panjakana dia manamafy nitatitra nataon'ny mpanelanelana manamafy sy manindry ny tsy maintsy anekeny mpandray anjara politika malagasy rehetra sy ny fanajana ny votoatin'izany feuille de route izany mandra-panatanterahana ireo fifidianana rehetra nanao antso avo ary antso makeny koa ny mpandray anjara politika rehetra ho tafiditra amin'ny fampiarana ny drafitra momba ny Madagasikara nampirisika ny ankolahy firavalomanana Ratsiraka Safy Albera mba handray anjara amin'io tondrosoatra io sy amin'ireo androm-panjakana ao anivon'ny tetezamita nanamarika ihany koa ny fivorianany tampony ny SADC ny fanohanany ny fanatanterahana ny fifitianana ekeny rehetra mangarahara malalaka ary marina eto Madagasikara eo anivony eo ambany ny fanaraha-maso ny firenena mikambana ny fianakaviam-biraisam-pirenena ary ny fiaraha-miasakaiky miaraka amin'ny SADC mba amerenana ny firenena malagasy ao anatin'ny fenitra manaraka ny lalam-panorenana miantso ihany koa ny fivorianany tampony ny filoham-panjakana nataon'ny SADC tamin'ny 20 mety eo ny miantso ny fianakaviam-biraisam-pirenena amin'ny dingana politika eto Madagasikara mba anampy ara-bola izay famerenana ny Madagasikara manaraka ny fenitra ny lapanorenana izay nampirisika an'Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina ihany koa izy ireo ny ametraka ny fepetra rehetra mba hahafahan'Andriamatoa Mary Karavalomanana sy Andriamatoa Dikeratsiraka ny firenany eto Madagasikara nanamafy ireo filoham-panjakana anivon'ny SADC ny tokony isin'ny dingana politika andraisany rehetra anjara mba ahitana vahaolana maharitra amin'ny olana mianjady eto Madagasikara ity fianana an-tampon'ny SADC ity ihany koa dia nanome hiraka ireo filohan'ny SADC sy ny sampana misahana ny filaminana politika sy fandriam-pahalemana atrehan'ireo mpitantsoroka fa isy ny mpitantsoratra azafady fa isy ny fivoriana iantsoana ireo firehana raiky ambin'ny folo izay mandray anjara tamin'ny fandrafetana ilay tondrozotra mba azahoana miady hevitra sy ahafahana mamaritra ny lalan-kizorana iroso amin'ny fifitianana malalaka sy marina notapahana nandritra ity fivoriana tany Namibia ity ihany koa izay efa nolazana tetsy ambony ny fanatanterahana izany anivon'ny foibehan'ny SADC notapahana tamin'ity fivoriana ity ihany koa fa ny filohan'ny SADC ny filohan'ny sampanasa fiaraha-miasa ny lafin'ny politika sy ny fiarovana ary mpanelanelan'ny SADC momba ny raran'ny Madagasikara sy ireo firehana misa raiky ambin'ny folo izay nandray antsara tamin'ny fandavaroriana ny fandrafetana ireo tondrosotra ny fionana an-tampony dia ny araba sy nankasitraka manokana Andriamatoa Joaquim Chissano izay filohan'ny Mozambika teo aloha
panilanilana ny rara Madagasikara no nisaka nataony momba ny rara Madagasikara tamin'ny anaran'ny SADC mba ahitana fahaolana maharitra amin'ny olana politika eto Madagasikara no izany ny voka Malagasy dia ampafantarina amin'ny fomba ofisialy ny votoatin'ny marina momba ny fanapahan-kevitra nandraisan'ny fionana an-tampony ho an'ireo filoham-panjakana sy filoham-pirenena ao anatin'ny SADC natao tany Windhoek any Namibia tamin'ny 20 Mei lasa teo. Izay ny tiketin'ny malalaka mahakasika ny fotoatin'ny fanapahan-kevitra ny SADC izay nampitany Andriamatoa Maharanty Jean de Dieu tamintsika an-tarobia teo ary dia nozaraina tamin'ireo vondrona politika tsirairay avy izay miatrika ny fifampidinihana eo amin'izany malagasy atao any Gaborone amin'izao fotoana izao. Io tolakandro no nizarana izany tamin'ireo mpandray anjara izay ihany koa no azo natolotra aloha tamin'ny vaovao mahakasika ny fionana any Gaborone iny ary dia isaorana anareo ny fanarahana izany hatramin'ny farany teto amin'ny televiziona malagasy ary mametraka ny mandra-peonao aminareo ihany koa ny tenako sy ireo mpiara-miasa namolavola izany vaovao izany sy mandra-peona toko klasy tompoko vavy.